Syndicat ny mpitsabo mpanampy eto Madagasikara manome 27 ora ny mpitondra fanjakana. Mpampianatra amin'ny sehatra tsy miankina manao antsy-vonjy amin'ny mpitondra fanjakana. Covid Organics miteraka resabe eny anivon'ny fiarahamonina. Alatsinainy 20 avril 2024 ampitiavana amin'ny kafalinainy kotoboko lasy toboko vavy no entinay mandroso ao amin'ny tokantranonao amin'ity takariva ity tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao ny MBS anao ary manasa ampitiavana sy ampanajana ihany koa izay anaraka ity fotoana ity hatramin'ny farany. Avy hatrany dia hoe tsika manokatra izao vaovao izao nitatitra makasika ny coronavirus eto Madagasikara. Raika amby 20 hatreo no mitondra ny tsimbokaretina coronavirus eto amintsika. 20 no olona mbola any amin'ny tombo-pahasalamana manohy ny fitsaboana ary nahitana fahasitranana kosa dia nitombo roa ny isa androany, izany hoe 170 no sitrana eto amintsika. Fa avy hatrany dia hoentinay ao anatin'ny vaovao mifandraika amin'ity resaka Covid-19 ty hatrany ianao. Niteraka resabe amin'izao ny fisian'ilay zava-maniry antsoina hoe Artemisia manoloana ny aretina Covid-19. Manana heviny manokana momba izany ny eo anivon'ny OMS na ny sampandara manokana momba ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana. Noho fitiavana sy tahiriny aina. Covid Organics na CVO io ilay fanafody azo avy amin'ny Artemisia, zava-maniry misy eto Madagasikara, raha nambaran'ny filohan'ny Repoblika fa manasitrana ny coronavirus. Io ravikazy io efa malaza maneran-tany, iadina amin'ny tazomoka sy ny areti-tratra. Tsy Madagasikara rery anefa no efa nahita io zava-maniry io, iadina amin'ny coronavirus. Raha tsy laza afa-tsy Mali dia efa namoaka ny ivitoerana sampam-pikaroana iray any an-toerana fa azo hitsaboana ny Covid-19 io ravikazy iray io. Ary efa maro ireo olona mamboly azy any an-toerana satria tenehina ary atao rano fisotro ny fomba fampiasana azy any Mali. Ho antsika eto Madagasikara, ho an'ireo mpianatra iverina any an-tsekoly manomboka ny alarobia ho avy izao dia tsy maintsy misotro an'io Covid Organics io, hoy ny filoham-pirenena. Manaraka amin'ny fenitra takiana ve ny fotoana nanamboarana sy nanaovana andrana ireo fanafody ireo. Raha ny fanehoan-kevitry ny manampahaizana malagasy sy ireo fikambanana maro avy any ivelany dia toy izao ny sombitsombiny amin'ny famoahana fanafody. Voalohany, ny famaritana ilay aretina ilaina famokarana fanafody, ohatra fievra Ebola na ny Covid-19. Faharoa, ny fijerena sy fisafidianana ny akora rehetra eo am-pelantanana mety asa amin'ilay aretina voafaritra tokony hotsaboana na hoarovana. Fahatelo, manamboatra ny endriky ny akora voafantina ho toy ny fanafody na ny forme galenika, mifanentana amin'ny mety ho fampidirana azy na ny voie d'administration ao amin'ny vatan'olombelona na ny vatan'ny biby. Jerena manokana ny tsy fiovan'ny molekula ao anatiny ka mety hiteraka voka-dratsy na ny fiainan'ny fatrany raha hotazonina ihany any aorinany ny fanafody. Faefatra, fanandramana anaty laboratoire, étude in vitro et sur animaux. Miasa marina amin'ilay aretina nofaritina ve ilay fanafody? Mety hisy voka-dratsy isan-karazany ve ny fampiasana azy? Fijerena ny lalana rehetra alehany ao anatin'ny vatan'ny biby, manomboka eo amin'ny fidirany ka hatrany amin'ny fivoahany na ny pharmacocinétique. Famaritana ny lanjany na ny fatrany azo ampiasaina rehefa hiditra ao amin'ny fanandramana eo amin'ny olombelona sy ny maro hafa. Fahadimy, fanandramana amin'ny olombelona na ny atao hoe essai clinique izay tsy maintsy mahazo alalana amin'ny comité d'éthique. Fanandramana amin'ny olon-dehibe salama tsara miisa 20 ka hatrany amin'ny 100 eo anamarinana ny hita tany anaty laboratoire. Ambaratonga lalovana alohan'ny anaovana fanandramana eo amin'ny marary ity ambaratonga ity. Ambaratonga andalovana alohan'ny anaovana fanandramana eo amin'ny marary ity ambaratonga ity ihany koa no amaritana ny lanjany na ny fatrany mety ampiasaina rehefa miditra amin'ny ambaratonga manaraka. Fahadimy, fanandramana eo amin'ny marary ilay aretina. Marary 100 ka hatramin'ny 500 eo no anaovana fanandramana amin'ny fotoana io. Miasa marina amin'ilay aretina ve ilay fanafody? Zaka ny vatana tsara ve sy ny maro hafa. Ambaratonga manaraka,
fanandramana eo amin'ny marary maromaro kokoa ka mahatratra arivo hatramin'ny olona 5,000 any no hanaovana fanandramana. Ny tanjona, ny fanohizana ny fanamarinana ny asany amin'ny aretina voafaritra tany aloha, ny fijerena ny mety ho fahazakana na tsy ny fampiasana azy na ny effet indésirable, ny fanaovana tombanezaka, ny mety ho soa azo sy ny voka-dratsy mety iseho na ny rapport bénéfice sy ny risque. Fahenina, fandinihan'ny commission d'AMM ny voarakitra ao anatin'ny antota taratasy aorian'ny fanandramana. Fahafito, raha eken'ny commission d'AMM ho fanafody dia mamoaka ny fahazahondalan'ny varotana ny ministry ny fahasalamana. Fahavalo, mitoy ny fanaraha-maso rehefa ampiasaina amin'ny andavanandro ilay fanafody vaovao na hitsaboana na hiarovana ilay aretina voafaritra tany aloha. Mipetraka araka izany ny fanontaniana, efa voaja sy efa narahana ve ireo dingana rehetra ireo? Ny ankamaroan'ny ray aman-dren'ny mpianatra mantsy velona iay ankehitriny amin'ny tsy maintsy hanomezana ireo mpianatra ireo fanafody ireo rehefa miditra an-dakilasy. Aorianan'izao fampahalalam-baovao zao dia ihanoka bebe kokoa ianao ahafantatra mikasika ity resaka zavamaniry Artemisia ity, fa mbola vaovao mifandraika amin'izay hatrany no hoentina aminao eto. Ny fanadiadiana izay makasika ity resaka Artemisia ity dia fantatra fa misy ny dingana sy ny fetrina tsy maintsy arahana rehefa mamoaka fanafody tahaka izao, toy ity Covid organique izay nambaran'ny filoham-pirenena Omaly Alina ity. Ao anatin'ity vaovao manaraka homenanao ity ihany koa dia ho arahantsika eto ny hevitra olom-pirenena na teratany malagasy na teratany vahiny mikasika ny Artemisia. Efa ela no nisy ny zavamaniry Artemisia avy any Chine no nipoirany, efa hita tany Chine 2 taona. Ny Artemisia dia zavamaniry midadasika, misy antitra fianakavian'ny zavamaniry antsoina hoe Asteraceae, natokana hiadiana amin'ny tazomoka. Amin'izao, mahatratra 20 ny firenena aty Afrika anisan'ny mamokatra sy manodina ny Artemisia, anisan'izany Côte d'Ivoire, Madagascar, any amin'ny faritra Amoron'ny Mani no anisany ahitana azy eto amintsika. Natokana hiadiana amin'ny aretina tazomoka izy io araka ny nambarany manam-pahaizana. Ny aretina tazomoka dia aretina azo avy amin'ny kaikitry ny moka ary mety mahafaty. Mandritra ny 8 hatramin'ny 30 andro eo no voan'ny tazo ny olona iray aoriana idiran'ny otrikaretina tazomoka ao aminy. Maro ny fambara, ao ny fanaviana, marary an-doha, ny fanaintana ny ozatra, mahatsiaro vizaka, maloloy, mivalana ary mikohaka. Efa nahatratra 5,400 sy 400 isan-taona ny olona maty ny aretina tazomoka maneran-tany, ka aty amin'ny faritra Afrika no tena ahitana izany. Na dia nisy aza ny fihinanana sy ny fisotroana ny vokatra azo avy amin'ny Artemisia araka ny tatitra ny taona 2012. Tsy mahomby ary tena nisy fiantraikan-dratsy eo amin'ny fahasalamana ny fampiasana io fanafody io raha toa ka tsy misy ny fanafody hafa miaraka aminy, araka ny nambaran'ny fikambanany mpitsabo tao Frantsa. Nanamafy izany ihany koa ny OMS na ny sampandrarany firenena mikambana misahana ny fahasalamana. Nanoro-hevitra ity farany ny amin'ny fandrisihana ny olona ampiasa n'ilay misy odi-moka sy ny fanatonana mpitsabo ihany ho fisorohana ny tazomoka. Tao amin'ny lahatsoratra an-gazety iray any ivelany ny 17 Aprily 2012. Amin'ny ankapobeny dia ny zaza ny tena atahorana amin'ny fanafody io. Raha ny nambarany fikambanany mpitsabo tany Frantsa ihany, miteraka fahasarotana ara-pahasalamana eo amin'ny zaza indrindra ny fampiasana io fanafody io ary mety hitarika hatramin'ny fahafatesany mihitsy aza. Etsy ankilany, tsy nampiasany fanafody vita amin'ny Artemisia intsony ny mpitondry sy ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana tany Chine, vokatry ny tsy fahombiazan'ny fanafody ho an'ny ady amin'ny tazomoka. Dia iny fanadiadiany noro fitiavana sy Mathieu Pranciny ihany koa no antsika miampita amina lafim-baovao hafa. Tamin'ny Omaly Alina tokoa no nanao fanambarana indray ny filohan'ny Repoblika momba ny fipetrany raisina amin'ny fiatrehan'ny Madagasikara ny Covid-19. Nisy araka izany ny fanadiadiana sy fintina nataon'ny mpanao gazetinay Asin'Andriamalala sy Mathieu Pranciny hatrany makasika an'izay. Raha tamin'ny 7 alina ny fotoana nomena ny vahoaka malagasy fanaovan'ny filohan'ny Repoblika ny lahateniny dia tamin'ny 7 latsaka izany vao nandeha Omaly Alahady alina. Na dia efa mihoatra ny isan'ny olona voan'ny coronavirus avy any ivelany aza, ny isan'ny olona voan'ny coronavirus
noho ny fifampikasoana eto Madagasikara dia nanapa-kevitra ny filohan'ny Repoblika fa averina tsikelikely amin'ny laony ny andavanandrom-piainana tao aoriana ny fibohana iray volana lasa izay. Ireto avy ary ireo sehatra miverina amin'ny ampahany na manontolo. Izy fizarana arotava ho an'ny mpianatra ary tsy maintsy ampisotroana ny Covid organics izy ireo. Ny alarobia ho avy izao no miverina mianatra ireo mpianatra ao amin'ny kilasy famaranana, izany hoe ireo analabaka sy ireo mpianatra anala BEPC. Ireo katita kely analan'ny CEPE kosa dia amin'ny alatsinainy fa 17 aprily ho avy izao no miverina miditra an-tsekoly ka mpianatra iray ihany isaky ny W. Isy ny service minimum ho an'ireo mpiasam-panjakana ary anjaran'ny ministera tsirairay avy no mandamina izany. Mandray ny asan-tsikelikely ireo mpiasa tena manomboka amin'ny 20 aprily. Ny toeram-pisakafoanana mazo misokatra hatramin'ny 2 ora tolakandro. Ny fiarakaretsaka mazo mitondra olona 3 farafahabetsany, 2 ao aoriana, 2 kosa ny ao aloha. Miverina ny taxi be saingy tsy azo asiana mitsangana na mipetraka amin'ny strapotin. Tsy mbola mandeha ny zotra regionaly ho an'ny Toamasina, Fianarantsoa ary Antananarivo. Tsy azo atao ny mamory vahoaka toy ny fampisehoana sy ny hetsika ara-panatanjahantena na mamory olona mihoatra ny 50. Ireo rehetra mivezivezy eny an-dalana ka tsy manao arivava na cache-bouche dia hiaran'ny sazy manao travaux d'intérêt général toy ny mamafa lalana na manadio zaridaina sy ny maro hafa. Ny emitra amin'ny 7 ora alina ka hatramin'ny 4 ora maraina kosa ny tsy fahafahana mivezivezy amin'ny alina na ny couvre-feu. Hatramin'izao dia tsy mbola nisy ny mangarahara mikasika ny fitantanana sy ny famatsim-bola azon'ny Madagasikara ny amin'ny fiatrehana ity valanaretina coronavirus ity. Tsy mbola nisy raha toy ihany koa ny tatitra ofisialy nataon'ny fitondram-panjakana. Jessica Miray sy Andry Rakotomalala. 440 sy 700 faingofolo tapitrisa dolara io ny totalin'ny famatsim-bola azon'ny Madagasikara hiatrehana ity valanaretina Covid-19 ity. Avy amin'ny Banque Mondiale izy io, avy amin'ny FMI, ny BAD, ny BADEA, ny vondrona Européenne, ny AFD, avy amin'ny Japon sy Russie ihany koa. Efa namoaka tatitra mikasika azy io ny Ministeran'ny Vola sy ny Fitantanam-bola ny 15 ny volana Aprily lasa teo. Tatitra mikasika ny vola azo no nataon'ny ministera tamin'izay. Tsy mbola nisy resaka mikasika ny vola efa azo sy ny nampiasaina azy, ary mbola tsy nisy resaka ihany koa mikasika ny mbola ho ampiasaina ny ambiny. Izany hoe raha tsorina dia tsy ampy mihitsy ny mangarahara. Dia izao ny roso tamin'ny famoahana fanafody ofisialy indray isika na ny Covid organics izay vokarin'ny orinasa efa misy eto amintsika avokoa dia ny Bionex sy ny Imra izay mbola mampametra-panontaniana aloha hoe fanafody izy ity sa fanefitra. Dia mampametra-panontaniana ihany koa ny hoe atao inona avokoa ireo teti-bola voalaza aloha ireo. Isika raha teo efa nanomboka ny roso tamin'ny fiverenana amin'ny fiainana andavanandro na ny déconfinement. Petraka ihany koa fanontaniana satria androany nisy ny tatitra nataon'ny gouvernemanta tamin'ny parlementaire mikasika ny tatitra amin'ireo famatsim-bola ireo. Ny ampahambetsaka tamin'ny vola aloha dia mbola andalam-pamoahana avokoa. 520 tapitrisa dolara avy amin'ny Banque Mondiale miampy 2,7 tapitrisa dolara avy amin'ny Banque Mondiale hatrany ary 3 tapitrisa euro avy amin'ny AFD no fantatra fa efa nivoaka tamin'ity tatitra nataon'ny gouvernemanta androany ity. Ny fiboahana efa mamarana isika izao. Ny fanafody efa vokarin'ny orinasa eto amintsika ihany koa. Dia atao inona izany ireo famatsim-bola andalam-pamoahana ireo izay vola be mihitsy ary natao indrindra hiatrehana ny valanaretina Covid-19. Fa amin'izao fotoana ny amiana ara-pahasalamana eto Madagasikara izao dia nanao fanambarana ihany koa maly teny amin'ny HGRA ny syndikan'ny paramedy eto Madagasikara tonga teny an-toerana nanao ny angom-baovao ny Zavandremaefa sy Tokira Marolahy. Ankoatra ireo mpiasa amin'ny fahasalamana sasany, ny taraina sy ny taky, ireo fitaovana ilaina hiarovan'izy ireo tena amin'ny fiadinan'ny valanaretina coronavirus dia nivoaka tamin'ny fahanginana ihany koa ny syndikan'ny paramedy teto Madagasikara omaly. Mitaky ny ijeren'ny fanjakana azy ireo manokana ity syndika iray ity, indrindra ireo fitaovana enti-miatrika ny coronavirus ary ny tambo-karama tokony hositrahan'izy ireo. Izay paramediko rehetra manerana ny nosy
indrindra fa ireo voakasiky ny réquisition dia manao izao fanambarana izao. Andininy voalohany momba ny fiarovana sy ny fanamafisana ny fahaiza-manao dia takinay ireo fototra hoenti mandresin'ny COVID-19 mba hiatrehan'ny mpisetra ampitoniana ny ady ataony. Famatsiana ny EPI ampisisa aza ary tonga ara-potoana mba ho fiarovana ny mpisehatra sy ahafahany mandresaingana ny valana retina. Fampitaovana ny mpiasa indrindra ny eny amin'ny barrage sanitaire, tente, thermomètre, EPI, sakafo, rano ary fitaterana. Andininy faharoa, momba ny fifampitondrana sy ny fifampitsinjovana manoloana ny riska. Araky ny lalàna 69-015 sy ny didim-panjakana 75-125 fampiarana azy dia takina ny indemnité de réquisition izay tokony aloha isaky ny 5 andro raha ela indrindra. Takina ihany koa ny indemnité de risque ho an'ny mpiasa noho ny sy ny valana retina matetika sy ny fitaovam-piarovana efa tsy zarizary hatr'izay. Fampitoviana ny fomba fitondrana ny mpiasa manerana ny nosy, sakafo, rano ary fitaterana. Fampitomboana ny isan'ny mpisehatra amin'ny alalan'ny recrutement, ifirpa bénévole. Tokony ampitomboana ny isan'ny mpiantsehatra amin'ny alalan'ny recrutement an'ireo bénévole ireo. Andininy fahatelo, momba ny rafi-pitantanana amin'ny ankapobeny, système de santé. Takinay ny hanomezana sehatra misimisy ny mpiasan'ny fahasalamana. Tokony averina eo anivon'ny ministèren'ny fahasalamana ny fibaikony hetsika ara-teknika rehetra hiadina amin'ny ady COVID-19. Andininy fahaefatra, marina etona fa izahay dia vonina hatrany hiara-mientana amin'izao ady iombonana izao ary miandrandra vahaolana maika avy amin'ny fitondram-panjakana maefa. Manome 270 ora arak'izany izahay hitondrana vahaolana amin'ireo lafin-javatra tena mampaharary ny paramédicaux eto Madagasikara izao. Mbola vohitotoina ihany koa ny fahafahan'izy ireo mivezivezy manao ny asany. Misy amin'izy ireo mbola hiarany sakana sy trindra ataon'ny mpitandro filaminana rehefa andeha hamonjy ny asany. Ny fahafahanay mivezivezy ankalalahana ay fanatanterahana ny asa amin'izao fahasalamana ao anatin'ny ame anara-pahasalamana izao. Maro aminay no mbola voasakana eny an-dalana eny na dia efa mampiseho ny karatra mampiasa amin'ny fahasalamana ary dia mbola voasakana voasitina amin'ny papier-ny tomobile na ny moto iangavianay mba ho jerena manokana ireo mpiasa amin'ny fahasalamana ireo fa tsy rariny loatra. Fa manoloana ny trangana kolikoly sy kitrano an-trano izay ataon'ny chef Fokotany teny Andotapenaka teny dia niteraka korotana lehibe zany omaly ny amin'ny fitsinjarana ireo fanampiana omenan'ireo sahirana. Nanao fanadihadiana tena toerana nomen'Andriamana Misata sy Tahiry ny ainao. Mbola tsy milamina hatrany ny fizarana ireo fanampiana avy any amin'ny tondra ho an'ireo olona sahirana. Mitaraina araka izany ireo mponina tetsy Andotapenaka. Raha nisy ilay fanampiana dia nalefa maly izy io no tonga teto aminay vary 700 ilay fanampiana olona tokony 700 nahazo. Tao anatiny iny afa nrehefa nijerevana naka an'ilay lista tao anatin'ilay olona izay tsy hanonona an'ilay anaran'ilay komity namen'ilay lista rehefa nijerevako nefa za tokony andraikitra tao anatin'ny fototany taloha mahafantatra ny anarany vahoakanay tsirairay avy eto, mahafantatra ny mararo ny vahoakanay eto. Nefa nijerevako ny vady aman-janako ny komity nahazo, ny loharano izy menakavy nahazo. Noho izany tsy manaiky izahay satria izahay mangataka ny any ambony ianao président ame nefa ny olona no voky. Raha koa tena irabe any amena an'ilay vary saminona daholo zao vahoaka malagasy amin'ity coronavirus ity. Zay asolo tena mpanasa lamba ao anaty ony mbola tsy nahazo. Efa tamin'ny Desambra ny anaranay ny nalefa tany nanankiray raha mbola tsy nahazo natao hoe vary ray sotro raha mbola tsy nahazo ny olona nondra vahoaka reo matombo sandroatra dia mangataka izay ataovy tonga any amin'ny président misy sy tenina ity manomboka izao. Tsy mety mihitsy, tsy mety ny fitantanana eto Andotapenaka. Sandraika mba solo tena ny tanora zany za tanora zotony eto atoerany
satria zany ny zavatra mampalahelo zay eto ampianakadeo tonga fanampiana avy any ambony nefa rehefa tonga aty ambany le fanampiana lasa misy akanavakavaka hoe antsa na tanora nefa ny tokony tsy isy an'izany nefa zao ny tanora koa ny mba manana ndraiky tsy manana tokantrano zao ohatranay mananjanaka telo efatsy nefa ny ahoany zay tsy mahazo fa ny antsa ihany ny mahazo inona zany ny anto angalarina be zany le vary ohatrany hoe vary mamay le vary tanora mihitsy ny tamin'ny masika mitondra vary finosina lamba hoany mampalahelo zany zay zay zany ny tanora ety ambany aty manano tena daholy mba tokony azo fanampiana daholy zany ny olona rehetra mitaky ny fialan'ny lehibe ny fokotany izy ireo araka izany. zay ny teny anjotam-pianaka fa hoeny amin'ny commune Vato kosa isika amin'ity vaovao manaraka ety mitoy ny fanampiana sy ny fijerena ary ny fitsimbinana ireo sahirana amin'izao fiatrehana ny ameana ara-pahasalamana eto amin'ny firenena izao. Ireo mpanao asa tselika indray no nisitraka izany dia ny mpitarika posy sy ny mpitarika sarety teny an-toerana nanao fanadihadiana Laurent Berton Manorandre Malala. Mandidina ny 570 ireo olona marefo avy eny anivon'ny fiarahamonina ao amin'ny commune Ivato no nisitraka ireo fanampiana avy amin'ny bentanana sy ny mpiara-miasa aminy. Ankoatra ny vary, savony sy voamaina izay efa mahazatra, nampiavaka ny fizarana androany ny fisian'ny legioma 3 karazana tao anatin'ireo fanomezana. Ny legioma izay nojifaina tamin'ny tantsata ao atoerana ihany. Ny zavatra nataon'ny commune Ivato zany miaraka amin'ny mpanolo-tsaina sy ny mpanatanteraka miaro mpiasa rehetra ato anatin'ny commune Ivato dia fanampiana ho an'ireo mpampianatra frama izay tsy mandray karama mihitsy, eo ihany koa ireo mpanery sy mpitarika posy sy sarety ary ireo olona sahirana izay tena hita hoe sahirana ato anatin'ny commune Ivato no notoloranay fanampiana indray amin'izao fotoana izao. Ny fanampiana izay natolotra azy ireo dia vary dia ihany koa ny voamaina dia ny savony ny sira ary ny legioma. Maninona ny hoe legioma natao ovy, karaoty, haricot vert satria misy le entana ohatony hoe paty afarana avy any ivelany dia aleonay lay tantsaha izay ato anatin'ity commune Ivato ity tsy malafo entana mihitsy dia reny no novidin'ny commune natolotra ho an'ny olona izay nomenay fanampiana tahaka izao. Izany hoe aleo ho an'reto tantsaha reto ny vola toy izay amelona orinasa avy any ivelany. Nisy ireo olona izay tsy nahazo tamin'ny fanampiana vatsitsinjo teo aloha dia maro be no nitaraina, izay no antony nanaovana izao hetsika izao. Ho an'ireo mbola tsy mahazo kosa dia aza matahotra fanao ezaka hatrany izay ato anatin'ny commune hanolotra fanampiana ho azy ireo mba hifampitsinjovana ao anatin'izao vanim-potoana izao. Tsy adinonay tato anatin'ny commune ihany koa moa no nanolotra arivava ho an'izy ireo izay ezaka nataonay tato anatin'ny commune ary misaotra an'ireo malala-tanana ny fanome amin'izao fanampiana izao ho an'ireo olona sahirana ato anatin'ity commune ity. Etsika faneniny ny sahady ity nataon'ny ekipa eo anivon'ny commune Ivato ity hatramin'ny ny andohan'ny fihibohany. Na izany aza nefa mitoy ny asa fanompoana ny olom-pirenena ataon'ny mpiasan'ny commune Ivato ary manaraka ny fepetra ara-pahasalamana ny anatanterahana izany. Dia misy ny service minimum izay atao dia manaraka an'izay toromarika izay ny ato anatin'ny commune Ivato. Atao anatin'ireny andro fihibohana ireny moa dia efa nisy ny asa natao toy ny fanadiovana ny tanàna, ny fanalana fako. Nisan'izany koa ny fanamboaran-dalana izay natao tato anatin'ity commune ity fa amin'izao fotoana izao dia ho vita tsy ho ela ihany koa ilay lalana mampitaraina ny olona atsy amin'ny kakatara ary ny adidina apetraky ny vahoaka ihany koa amin'ny karazana foto-drafitrasa dia tsy maintsy ho tanterahanay mba tsy ho tary izany commune Ivato izany. Efa nanao ezaka izay ary ato anatin'ny commune Ivato ihany no mandray fisotrondronono izy ireo, izany hoe tsy mandeha lavitra etsy amin'ny tepika ato anatin'ny commune Ivato efa nitsinjovinay fa hatramin'ny ela izy io ary efa eto Ivato tompoko ny be antitra anay no mandray izany fisotrondronono izany fa tsy makany Ambohidratrimo toy ny teo aloha. Avy amin'ny mpiara-miasa ao amin'ny commune sy ireo malala-tanana no nahazona ny oenti-manana na ahafahana ny tsinjo ireo marefo ara-pivelomana ao anatin'ny commune Ivato. Manao antso avy amin'ny fitondram-panjakana ireo mpampianatra sy mpanabe avy amin'ny sekoly tsy miankina amin'izao fotoana izao satria tsy mba misy mijery izy ireo amin'izao vanim-potoan-tsaratra eto amin'ny firenena izao. Nanao ny fanadihadiana Laurent Berton sy Manorandre Malala-trany. Hatramin'ny nisin'ny ameana ara-pahasalamana teto Madagasikara, ny sehatry ny fampianarana no isan'ny sedra olana ihany koa
no ny fiatony ny fampianarana manerana ny nosy. Ireo mpampianatra eny amin'ireny sekoly miay tena ireny no tena mahita faisana. Ny ankamaroany manko izay asa atao ihany no andraisam-bola. Iarahana alala nefa fa tao anatin'ny iray volana izay tsy nisy ny fampianarana. Tsy manana ny atokana na ny kely aza ireo mpampianatra miasa eny amin'ny sekoly miatena. Izy ireo izay ny saram-pianarana alohan'ny iray aman-drenin'ny mpianatra no miantoka ny karamany. Zavatra ananay tompo dia tena sahirana mihitsy izay satria ny karamanay isan'ora. Nefa no le tsy fisily asa dia tsy mahaza nariary satria mila présence de corps amin'ny salle de classe. Zay ny tompo dia tena sahirana. Mety maintsy mbola hanao plan du temps vaovao satria sa maraina ihany no mianatra tompo dia tsy maintsy mbola hanao plan du temps indray zany zay. Tena mangataka mpitondra zany amin'ny président any ambony any mba hanampiny mba hijery ny fampianarana satria na vakasionay mbola tsisy azo subventionay mbola tsisy azo tompo. Zany daholo zany mba hitarainanay. Misedra olana tahaka izany ihany koa ny mpampianatra Fram izay karamain'ny iray aman-dreny amin'ny alalan'ny latsakemboka. Iray volana izay tsy nisy ny fampianarana, tsy misy araka izany ny latsakemboka azo ny mpampianatra Fram antenaina mandritra izao vanim-potoana fihibohana izao. Manoloana ny Tindry Azolena misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao dia nivoaka tamin'ny fanginana ihany koa ny ray aman-dreny Ampanahy. Manoloana ny fanagadrana olona tsy ara-drariny misy eto amintsika amin'izao dia nitondra ny heviny ny mpitandrina lala Rasendra Asina Omaly dia rahantsika ny momba izay eo amin'ny rindran-tsary ny Mathieu Prince Nory Fitiavana. Tsy tokony angina ny fiangonana manoloana ny fisian'ireny olona voafonja na ny gadra tsy amin-drariny ireny. Anisan'izany ohatra ny fanagadrana mpanao gazety. Adidin'ny fiangonana ny mandray andraikitra mitory ny fanafana sy ny famonjena azy ireny. Raha misy migadra noho ny tsirariny, raha misy migadra noho ny antony tsy fitovikevitra no ohatr'izany ndraiky antony tsy fitovikevitra fotsiny no mahatonga ny olona ho lasany ampigadrany. Dia veriko hoe manana anjara toerana ny fiangonana mba hiteny asa hiteny ampahabe maso ve sa andeha hibitsibitsika any mpitondra zany nge fomba fiasa daholo zany. Ndraindraiky io matsy ny zavatra lazaina ampahabe maso mety tsy ahomby fa ny hoe fandehanana any amin'le mpitondra miresaka aminy mahatonga saina azy ny zavatra tahaka an'izany zay veriko hoe tokony atao fa tsy hijanona fotsiny amin'izao. Tsy ny FFKM ihany no tokony andray anjara biriky amin'ny famanany olana eo amin'izay fijerena ireny voafonja tsy amin-drariny ireny fa na ny fiangonana kristiana rehetra mijoro aza. So ihany fa misy ny papa zay manao an'ireny fanambarana ireny na dia hoe any amin'ny fiangonana katolika aza kanefa eken'izao tontolo izao amin'ny ankapobeny mampahatsiaro an'izany asan'ny fiangonana izany. Ka isika eto Madagasikara ve hiandro ny papa vao ny fiangonana zany resahako zany hiandro ny papa hiteny ve vao hetsika fa maninona no tsy mihetsika ho azy atosiky ny fitiavana sy ny fahamarinana zavatra tokony ho atao zany. Hoentsika mamaraparana izao vaovao izao dia vaovao malaza eran-tany no hoentsika manakatona izany. Ny momba ireo biby fiompy ao an-trano toy ny saka sy ny alika no entina aminao anatin'ity fanadihadiana ity satria nalaza fa namindra coronavirus izy ireny. Misy araka izany ny fanadihadiana nataony Asina Andriamalala sy Mathieu Prince. Nanao fanadihadiana manokana ireo manam-pahaizana any ivelany momba ny resabe mandeha maneran-tany fa mamindra coronavirus amin'ny olombelona ireo biby fiompy ao an-trano. Nisy araka izany alika miisa 2, saka ary liona nanaovana fanadihadiana ka voamarina fa tsy mamindra ny Covid-19 amin'ny vatan'olombelona izy ireo. Misy amin'ireo olona any ivelany mantsy no mampandro sy manasa ireo biby fiompiny amin'ny eau de javel mba hamonoana ity virus miparitaka maneran-tany ity. Raha araka ny fanadihadiana nataon'ireo manam-pahaizana hatrany anefa dia ny olombelona no afaka mamindra ity virus ity amin'ny biby fa ny mifanohatra amin'izany no tsy misy atahorana. Na eo aza nefa izany dia misy karazam-biby atahorana mety andairana ity coronavirus ity ihany saingy mbola eo andalam-pikaroana izany ireo manam-pahaizana. Dia izay koa tompoko lasy tompoko vavy no masaka azonay naroso tamin'ity alina ity sitraka sy telatra ny fanarahanao ny fahitalavitra MBS. Manome fotoananao ny fampalalam-baovao amin'ny manaraka ary apatsahivina ianao araka ny nambara-tany am-piandohana dia isy ny fandarana manokana mahakasika ny resaka Artemisia izay ho ampahafantarina anao ary ao aorianan'izay ihany kosa dia ny horonan-tsary mikasika ny Police Académie 2 no hanomezana fahafampo anao ao anatina fampimehezana. Veloma tompoko.